Anapaka ao amponareo lalandavany eriavana ny fahasoavan'Andriamanitra. Amen. Fanamafisana ny fanekena ataon'Andriamanitra. Fanamafisana ny fanekena ataon'Andriamanitra. Zany ray no asongady mofinainantsika anio amin'ny bokin'ny Eksodosy toko faha 420, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahavalo. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ary hoy izy tamin'i Mosesy, miakara ao amin'i Jehovah ianao ry Arona sy Nadaba ary Abio, ary 70 lahy amin'ny olon'ny Israely ka miankofa eny lavitreny ianareo. Nefa Mosesy ihany no anakaiky an'i Jehovah, fa ireo tsy mba anakaiky, ary ny olona tsy hiakatra homba azy. Dia tonga Mosesy ka nanambara tamin'ny olona ny teny rehetra izay nataon'i Jehovah sy ny fitsipika rehetra, ary namaly indray miredona ny olona rehetra ka nanao hoe: ny teny rehetra izay nolazain'i Jehovah dia ataonay. Ary Mosesy nanoratra ny teny rehetra nataon'i Jehovah, dia ny fomaraina koa ka nanorina altara teo ambodin'ny tendrombohitra sy tsangambato 12 araka ny firenen'ny Israely 12. Ary ny zatovo amin'ny zanak'Israely ny rahany dia nitondra fanatitra hodorana ireo ka namono varotr'ombolahy atao fanatim-pihavanana ho an'i Jehovah. Dia nalay Mosesy ny atsasaky ny rà ka nataony tao anaty lovia, ary ny atsasaky ny rà kosa natopony teo amin'ny altara. Dia naka ny bokin'ny fanekena izy ka namaky teny teo anatrehan'ny olona. Ary hoy ny olona: izay rehetra nolazain'i Jehovah dia ataonay sy ekenay. Ary nalay Mosesy ny rà ka natopony tamin'ny olona, dia hoy izy: indro ny ran'ny fanekena izay nataon'i Jehovah taminareo ny amin'izany teny rehetra izany. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Fanamafisana ny fanekena nataon'Andriamanitra. Ity mofinainantsika ity ry havako malala dia manavaka mazava tsara ny fanekena ataon'Andriamanitra an-daniny sy ny fanekena ataon'ny olona etsy ankilany. Ny fanekena ataon'Andriamanitra dia lay miainga na mipolotra manokana avy amin'izy Andriamanitra. Io lay fanekena inisiativan'izy Andriamanitra. Na anaiky ianao na tsy anaiky, na tianao na tsy tianao, dia Andriamanitra lay tsy mba mahazo mandany tenany. Ny faneken'Andriamanitra dia tsy misy tsia fa eny lalandava, eny mandrakariva. Dia manambara zany fa an'Andriamanitra ny fanekena. Izy Andriamanitra no manao fanekena amin'ny olona. Eto ny hitantsika manao fanekena amin'ny zanak'Israely. Ito mofinaina ito dia fandravonana na famotinana ireo fanekena marobe izay efa nambara ao amin'ny toko eo aloha, dia mahatonga azy andrakitra ao anatiny, natonga ny Mosesy nandrakitra azy ao anatin'ilay antsoina hoe bokin'ny fanekena, izay ny dingana na ny ezaka manokana ataon'Andriamanitra ho amin'ny olona. Etsy ankilan'izay kosa dia misy ny antsoina hoe fanekena ataon'ny olona na ny fanekena ataontsika fiangonana, izay tsy inona tsy akory fa fanamafisana fotsiny ihany. Na raha tianao dia ny hoe fanekena na hoe
fanontaniana anaiky isika na tsy nilay fanekena efa nataon'Andriamanitra. Efa an'Andriamanitra ny fanekena, fa ny ataontsika fotsiny dia ny manaiky na tsia izany, ny anaiky handray na tsia izany. Eto no tazantsika eto, ny vahoaka Israely manontolo mihitsy, ireo no nantsona hoe fiangonana, no miara-miredona, niaraka nanaiky andray ilay fanekena ataon'Andriamanitra. Hitantsika indro miverina mihitsy ny endrika zany fanekena nataon'ny fiangonana zany. Eo amin'ny andininy 7 tapany 2 dia hoy voalaza hoe ary namaly indray miredona ny olona rehetra ka nanao hoe ny teny rehetra izay nolazain'i Jehova dia ataonay. Io zany ilay mariky ny fanekena ataon'ny olona na ny faneken'ny fiangonana. Dia mbola manamafy indray eo amin'ny andininy 7 tapany 2 hoe ary hoy ny olona izay rehetra nolazain'i Jehova dia ataonay sy ekenay. Miavaka mazava tsara zany ny faneken'Andriamanitra izay tompon'ny fanekena, lay efa nanao ny fanekena tamintsika, na ny faneken'ny olona izay misafidy na handray na tsy ny fanekena ataon'Andriamanitra. Ny ivo na ny votoatin'io fanekena io dia ambara ny andininy 9, indro ny ranony fanekena izay nataon'i Jehova taminareo. Io ranony fanekena io, ny hitantsika eto moa dia hoe ranon'ilay vatotrombo lahy natao fanatim-pihavanana, nisy nafafy tamin'ilay bokin'ny fanekena, misy nafafy tamin'ny olona. Fa io no votoatiny izay tena milaza mahadidio. Lay ranony fanekena dia lay rà izay nalatsaky Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Iny rà nalatsaky Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana iny no antsointsika hoe ranony fanekena vaovao, izay fanalahidin'ny famelan-keloka sy ny famonjena ho an'ny olona rehetra. Arak'izany ry havako malala, dia mazava ny tian'izao mofinain'izao hazavaina amintsika fa nanao dingana mialoha, te hamonjy, te hanavitra, te hanadio, te hamela ny helontsika Andriamanitra, ka dia naniraka ny zanany Jesosy Kristy izy ho avitra ho antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Anjaran'ny olona kosa etsy andanin'izay, anjaran'ny fiangonana, na hanaiky izy na tsy izany famonjena izany, na handray izy na tsy izany famonjena nataon'ny tompo izany. Efa nomen'Andriamanitra ho antsika maimaim-poana ary ankehitriny ny zanaka malalany, ny famonjena ho an'izao tontolo izao. Efa nomena antsika maimaim-poana ny fanavotana, ary dia ny zanany mihitsy no nomeny ho fanavotana antsika. Isika indray ve sanatria salasala, isika indray ve sanatria hiahiahy ny amin'izany famonjena na fanekena vaovao ataon'Andriamanitra amintsika izany. Ny zanak'Israely ohatra, ny vahoaka dia niara-ny redona ny teny fa ny teny izay rehetra nolazain'i Jehova dia ekeny, ary izay rehetra nolazainy dia ataonay sy ekenay. Anjarantsika ankehitriny koa no manaiky izany amin'ny fankatoavantsika ny asa-pamonjen'Andriamanitra, ny fankatoavantsika ny soratra masina, ny fandraisantsika ny sakramenta, ny fanasan'ny tompo izay fanekentsika ny famonjena na ny asa-pamonjena nataon'ny tompo. Zany no mariky ny fanekena izay ataon'ny fiangonana amin'izao andro ankehitriny izao. Aoka ry havako, tsy salasala intsony isika, satria Andriamanitra no efa nanao ny dingana mialoha tamin'ny fanekena. Izy no fanekena, izy no votoatin'ny fanekena raha teo. Ny atsika dia ny manaiky na tsy handray izany fanekena izany fotsiny
no andrasan'ny tompo atsika. Aoka tsy salasala ry fa efa manatona atsika ny famonjena. Deo an'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Tompo lehibe, sarobidy loatra ilay ranon'ny fanekena vaovao izay nalatsaka ho famonjena, ho fanavotana. Ianao Andriamanitra nefa miasa mialoha te hamonjy anay, hanavitra anay eo amin'i Jesosy Kristy zokonay. Indreto izay Tompo, teanao eo anatrehanao ihany koa ny fankatoavanay ny teninao, ny fankatoavanay ny famonjenao, ny fandraisanay, ny fanavotana sy ny famelan-keloka efa nomenao anay. Amin'ity andro anio ity izay dia mahatsiaro ambavaka ny zanaky ny fiangonana rehetra, ireo rehetra misehatra amin'ny asa fiariana, asa mamelo-tena, asa tena manokana, na amin'ny sehatra inona, na amin'ny sehatra inona, dia entinay ambavaka manokana mba omenao fahombiazana, omenao faherezana, ary dia hotahinao Andriamanitra ka ny andolo lanitra sy ny tsiron'ny tany ho amin'izy ireny tsiraray avy. Amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay. Amen.